sakoroka tsika ity ry piso a. Efa nividy ve ny trano? Efa vita izany hatramin'ny filoham-pirenena rehefa ankoatr'iny aza miantsoantso mihitsy aloha an'izao fa hisy asa goavana ataoko androany en plein mission. Ahoana vonona tsara ve ianao ity e? Hein? Antsika sy ianao irery ny tontolo andro androany. Ao amin'izay bisous aloha nanombohana an'izany revy izany an. Tena misy miantso. Iza koa izany miantso amin'ny andro alina izany? Mama le! Hey, avelao any, avelao. Ah, important matoa miantso amin'ny alina ohatr'izao hoe misy zavatra manjo azy any fa tsy maintsy raisiko ity aloha fa io indray. Ahoana ry mama? Manao inona ianao izany? Inona indray ry mama no ataoko amin'ity andro alina ity ve fa andeha hatory aho inona no antsoinao anah e? Diavolana fenomanana ao ivelany ao. Izay fotsiny izany no antsoinareo anah hiteny hoe diavolana? Fotoana anamboarana ny zafikeliko izao. Manao an'izay vao matory aho. Sao dia mandrimandry manana aretina. Kay eo njy ny tsika izao. Ao am plein action nge zany antsoinao Rabofy e! Alao aloha za vitako le zavatra aloha de avy eo nareo vao miantso zany fa tsy. Efa nihinana an'ilay tsaramaso nampanateriko tany ianao? Efa nanafatra tsara mihitsy hoe taperina iny dia mahazo lahy kely. Tsaramaso maraina hariva atoandro maraina hariva atoandro efa mitady an'ilay lahy kely mihitsy amzao fa tapaho aloha rangah fa tsy vita ange ty zavatra ity e! Dia raha vao vita mihitsy dia antsoy aho fa misy toromarika mbola omeko an'i Nivo rehefa avy eo. Zay. Manahirana ny miara-miantsena aminao mba marina mafy le ty e. Lany fotsiny ny fotoana maka aty fa miteny hoe le fauteuil rouge zany naraina fa io manendrika an'ilay trano mbola bleu a Inona bleu. kokoa ny idiran'ny rouge amin'izany? Efa bleu ny décoration dia tokony bleu zany le izy. Rouge rangaha mariky ny fiadanana. Tokony mba mandinika zavatra ohatr'izay nareo fa tsy zavatra faty bleu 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 foana. Antsoy mama dia izy no manapaka fa ny olon-dehibe matetika mahay an'ireo hoe zao ny lamaody tokony mety ao an-trano dia aleo izy nanapaka anazy fa tsy misy idirany izany e. Allo mama. Allo. Azafady mama fa zao zay sy Nivo aty amin'ny tsena aty andeha hividy fauteuil an-trano dia izy miteny hoe bleu za miteny hoe rouge. Ianao maha vehivavy ihany ry neny inona no hitanao hoe mety ao an-trano bleu sa rouge? Gris no mety eo. Gris? Hay ve gris ny lamaody ve amin'izao? Aa ka le déco anareo toko soloina mihitsiny. Le rideau anareo toko soloina fotsifotsy fa maizim-bela ny ao anatin'ny tranonareo. Okay, okay fa aleo fa alaina hoe gris mama. Zao a! Aiza na misy anareo a dia aza mihetsiketsika ao mihitsiny fa handeha taxi a, aza mividy ninininona. Pehanareo fotsiny taxi ako rehefa tonga any. Zay, hiomana aho zao dia zao. Mama! Fa ahoana retsy? Tena nampirafy anah retsy. Nampirafy ahoana? Tratran-dry ambodiomby? Tena misy porofo anie e! Hitako mihitsy ny téléphone ny message le vehivavy a, natsoko dia tena confirme mihitsy izy fa miaraka hoy zareo. Fa maninona koa nefa nisavasavain-dry ny téléphone-ny e? Matoa zany tsy asehony an-dry a, dia tsy te handratra ny fon-dry izy. Zay foana no efa nanarako anareo hoe aza tia sikotsikotra nareo. Ka raha fitondrana ny tenany ao an-trano ary dia miova be, alina be foana izy vao mody, tsy hita trano mihitsy, sady izay lasa tsy dia miresaka intsony. Tsy mampirafy izany ny zanako e! Mbola mody ary izy izany. Aiza izany tsy mody intsony mihitsy fa azom-panafody any ananona any. Ny toro-hevitro, ampirimo tsara ny trano. Sasao sy pasoy tsara ny akanjony. Le fanasan-dry an'le tennis ny ahy tena tsy tiany mihitsy fa hitarainany amiko foana. Atsaharo le fampihinanana taovakiana an'le zanako mba mikaroha ndry sakafo vaovao. Zaza zatra nikenakenaiko Rija ka raha tian-dry ho tamana ao amin-dry aho dia karakarao tsara. Ty rivotra ahoana no lazaiko azy? Ciao izy hoe. Ahoana retsy? Allô mama, any aminao any angaha Rija fa hatramin'izao izy mbola tsy nody ihany. Izay anie niady tamin'ny maraina dia lasa nirifatra be any izy. Aa tsy aty retsy izy a! Eh eh, mody eo foana izy fa aza manandry e! Mbola lasa naka saina izy izay. Zany ve? Raha mba hitanao izy mama dia mba teneno hoe modia hono hoe fa azafady hono hoe. Fa nga nikitakitain-dry tao indray izato izy? Efa miteny an-dry foana anie aho fa tsy zakan'i Rija ilay tabatabaina e! Tsy misy lehilahy tsy manana faiblesse izany fa mila tenenina mora izy. Ndry koa nga moa tsy manana faiblesse mba mila mifampi-comprendre izay ilay fanambadiana fa tsy hoe vao manao hadalana kely ilay zanako dia tabatabain-dry. Aiza izy no tsy handositra? Antsoy aho rehefa miverina ao izy retsy a! Mba ilazao vaovao. Bon, efa vita ao ny lasopinao le manala makafoka. Afaka ny makafoka dia mandeha mandro fa na manarano aho. Rija, mba mampiasa kapoty moa nareo amin'izany manivatsivy izany? Ahoana neny a? Allo, toa tsy nandalondalo. Ary inona izany mikitrana be izany? Manasa vilia aho fa ahoana e? Aa, ao Nivo ao fa mba maka aina kely izy fa vizaka dia matoritory eo fa za manasa vilia androany ka. Oadray, fa tsy vita didim-poatra angaha moa ianao ity no malemy loha ohatran'izany? Ah! Zay indray ry Nivo fa angaha dia izy foana koa nanao an'io fa iza koa dia misy an'izay. Azafady kely fa tsy nitaiza anao hanompo vehivavy ary Rija a! Aa, nareo koa rangaha dia efa mi-exagérer loatra ry Boabov ka. Oadray le fa angaha very faranavalona fahatelo izy no mampanao raharaha an-janako? Efa teneniko foana koa ianao asio vajanony mankany amin'io salon manicure sy pédicure lava io, iny mampamaivan-doha anazy tsy hanaovany raharaha io.